Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Vokatry ny ady. Tantara nosoratan'i Maminiaina Lova. Novelomin'i Tsiry, Tovo, Miray, niaraka tamin'i Iary, Iainasoa ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Maraina indray ity ny andro marina. Aiza indray re no hahita asa atao androany e? Tena henjana ihany ity tsy fananana ity ka. Aiza ve ko tena ny lohanao marina sisa no tsy mandeha vao mahita vola kely? Humm. Ny tena koa moa ity tsy mba nandia fianarana ka tsy mba tafiditra hiasa amin'ireny orinasa ireny ko. Fa maninona marina ary no misy ny natao hoe manan-karena dia misy tena mitrongy vao homana e? Humm. Aleo rangahy hiarina teto fa variana mandrevy fotsiny eto ah. Ody e! Ody feno ah! Ohatran'ny misy manao aody anie izany e! Ie, tena misy olona mihitsy izany ka! Ary ohatran'ny feon'i Manampy an! Mandroso re anaka a! Mandroso fa aty izay e! Ie, handroso tokoa moa izany. Manao ahoana Maman Feno a? Manao ahoana ianao anaka? Mandrosoa re a! Ary mazotozoto maraina ery anie ianao izany e! Ka tsy hita anie izy ity ry Maman Feno fa tsy maintsy miasa vao mba mihinana ohatran'ny olona rehetra e! Tena marina tokoa izany anaka a! Ary hono hoa, fa manan-kaiza Feno fa toa ianao irery no tratrako eto e? Mbola matory eo ambony eo ny anao e! Za io vao avy nampisakafo maraina an'i dadany teo fa toa hoe misy entana aterina maraina hono any dia lasa maraina any izy e! Fa aleo antsoiko aloha izy fa be torimaso ohatran'ny tsy hikarama izany. Feno ô! Feno a! Ahoana mama a? Midina ato amin'izay re ianao fa miandry anao ato anie Manampy e! Hay ve? Endraso fa ho avy aho mama a! Ary toa natory maraina hoa ianao androany e! Eny tokoa hoa lesy. Ahoana lesy Manampy a? Dia ahoana lesy Feno a? Tena henjana anie lesy fa navesatra be lesy ny entana nateriko farany omaly iny e! Tena navesatra be, zany aho raha tsy tena saiky tsy tafafolo taoko. Zaho ary tena mbola henoko reradreraka daholo ny tenako. Hum! Mba tena grave koa lesy zany ko! Nefa atao ahoana fa zay moa le mitady vola e! Hum! Fa arosoy aloha ry mama ny sakafo fa maika handeha hitady ze mba mahasoa indray nge zay ry lahy e! Eny tokoa, ao ary dia mahazoa toerana e! Ao lesy mandraisa toerana ry Manampy a! Io ny sakafo dia samia mazotoa nareo roalahy a! Ao, ao ataovy Manampy a! Tena saiky tsy tafafoha tao za ry Manampy androany ka. Zany e! Tsy hay indray lesy ity na hoe hanao ahoana na ahoana fa zay anie no nahatonga anah hoe handeha aloha any aminareo teo iny e! Mandeha letsy aloha fa tsy maintsy mahita ny anjara sahaza ho antsika foana tsika a! Eny e! Andao aloha fainganina ny dia fa sao dia lasan-dry zalahy daholo indray ny fibatana ny entana maraina ko! Ndao ary e! Tsika ihany koa nge efa akaiky e! Sady be be olona maraina lesy aty an-tsena zany androany ko! Marina tokoa letsy izany ko! Zay anie no lazako teo hoe tsy maintsy mba mahazo ny anjara hoa tsika androany e! Eny e! Tena saiky taraiky letsy tsika teo a! Fa eny e! Aleo aloha asiana fipetrahana kely ihany sady miandry izay mety ho atao rehefa avy eo indray e! Ndao ary e! Oay, jereo lahy ry tôbila mirimorimo hafahafa iny! Aiza ity izany e? Iny tamy an'itsy maka aty an-tsena iny letsy e! Dia eny tokoa. Oay! Ary ohatran'ny fatratra eo amin'ilay sarety be dia be etsy amin'ny sisiny mihitsy ilay ity izy izany e! Ha! Andao aloha jerena fa ohatran'ny simba daholo ange ilay sarety teo marina e! Eny tokoa. Ary ohatran'ny hoe misy olona maratra anie hono eo e! Andao aloha jerena hoa! Azafady kely raolona! Azafady e! Tena misy olona maratra tokoa io le! Fa misy inona ary? Azafady kely hoe zareo mba hidiranay e! Azafady e! Azafady nareo e! Fa tsy. Ol ty e! Dada ve lty ty maratra be ty ry manampy e! Azafady kely hoe! Tena dada ty! Aza tangoronana be aloha izy raolona fa mba hiala rivotra! Dada! Vonjeo raolona! Vonjeo fa letsy dada letsy ty a! Mba miantsoa letsy tôbila hitondrana azy amin'ny hôpitaly a! Eny e! Efa misy fiara iny hitondra azy fa mba omeo lalana kely azafady e! Dada! Tena maratra letsy dada! Tena ohatran'ny tsy mahatsiaro tena mihitsy anie dadan'i Feno izany marina e! Hum! Aleo aloha za hanaraka azy any amin'ny hôpitaly mihitsy aloha ka! Andriamanitra ô! Fa inona re ity hazo fijaliana omenao anay ity e? Nahoana no dia asainao mizaka izao fahoriana izao izahay e? Vonjeo re Dada fa mbola mila azy izay e! Menoa anay Ianao Jesosy a! Feno a! Fa inona ity kivy ambony ihany ity e? Tsy haiko letsy e! Indraindray aho manontany tena hoe mbola mijery midina ve izao Andriamanitra izao e? Hum? Sa efa manadino ny olona tokoa? Ary ohatran'ny manome tsiny an'Andriamanitra anie lesy elah zany e! Ka zao kosa ve lesy dia mba rariny amin'lah a? Tsy mahereza lesy fa izy tsy mampitondra an'izay tsy zakantsika zany a! Misaotra letsy mampahery a! Efa tena mivoraka be koa nge zany lohako zany e! Eny e! Fa zany eo ihany fa inona aloha zany no hanampiako anareo e? Eny tokoa a! Mandehana aloha ialahy mampandria an'i mamanay e! Dia rehefa avy eo hita ihany izay hatao. Eny ary e! Aleo aloha za handeha vetivety. Courage lesy e! Andray re Rafidy ô! Fa naninona tany re ianao e? Hum, moramora ihany aloha ry mama a! Toeram-pitsaboana ange ny ato e! Eh, ka mafy ity ka! F'efa nanao ahoana anefa izy ao e? Ao izy ao e! Mbola hifamonjen'ny mpitsabo ao amin'ny efitrano famelomana aina ao. Dia inona no atao amin'izany ry izy roalahy a? Aleo aloha andrasana an'izay lazain'ny dokotera eo e! Andriamanitra ô, vonjeo re ny vadiko e! Manampy e! Ahoana lesy? Andraso aloha izaho ery amin'ny dokotera fa ohatry ny miantso ange izy izany e! Andana ary aloha e! Azafady dokotera, ohatry ny nampiantso anay ianao? Ie, azafady. Ianao no manaraka an'ilay marary vao naiditra ao amin'ny efitrano famelomana aina ao teo? Eny tompoko. Zanany aho fa ahoana izay dokotera? Ka zao, mila vidiana malaky aloha ireto fanafody ireto a. Dia mila rà koa tsika fa be loatra ny rà very taminy a. Zany a. Ie. Dia mifandamina izany nareo izay mitovy sokajin-drà aminy dia mba olona tsy misotro zava-pisotro misy alikaola sy olona mba ampy torimaso tsara no ilaina a! Eny tompoko. Izany hoe tsy olona efa reraka be izany mazava ho azy e! Eny dokotera a! Fa manao ahoana anefa izy ao e? Aa mbola mitsabo tsika izao ry tovolahy a! Fa ilaina maika ireo zavatra noteneniko anao teo ireo a! Eny tompoko. Ya. Zay ary aloha fa miandry an'ireny fanafody ireny aho zany fa sady hijery marary hafa koa aloha. Mazotoa ianao. Eny ary dokotera a! Misaotra indrindra a! Ya. Ahoana hono ity ry Feno a? Dia ahoana ry Feno a? Mbola velona ihany ve Rafidy sa manao ahoana hono izy io e? Tsy milamina aloha ry mama a! Zao e! Mila vidiana malaky hono ireto fanafody ireto. Dia mila ampiana rà hono dada fa be dia be loatra ilay rà very taminy. Dia inona ary izany no atao e? Ny fotoana anie ity mandeha ihany e! Izao ary no ndeha atao e! Za aloha mandeha mitady an'ity fanafody ity any amin'ny pharmacie dia mama mandeha maka ilay fitaovana ilaina ety amin'ny hopitaly dia manampy e! Elah lesy mba hiangaviana aloha mba hiandry aty aloha mandra-pahatongako e! Mety lesy izany e! Fa manao ahoana aloha ny vola any e? Aleo aloha anontaniako any dia any aho mahita izay atao e! Ndana ary e! Fa ty lesy aloha mba misy fanampiana kely izay vitako a! Tena misaotra lesy manampy a! Tena namana tokoa elah! Zay fa lasa ary aho e! Eny ary e! Aleo aloha fainganina an'ity fa sady handalo any Madame Nofy aho aloha dia mba hitady famonjena any fa tena tsisy ho sarangotina mihitsy. Hay, tena ohatran'ny reraka mafy mihitsy aho izany ka. Soa ihany fa efa ity aloha ity ny tranon-dry zareo. Fa iza koa ary izany mitady eo am-bavahady eo izany e? Sambatra! Sambatra! Ahoana izay ry Neny a? Ndana aloha akia jereo kely izany olona mandondona ao am-bavahady izany a! Eny tompoko. Hay ve Ramatoa Rasoa e! Mandrosoa ianao. Manahoana akia Sambatra a! Manahoana ianao? Hono hoa, ao ve ny neninareo izay azafady e? Mandrosoa rehefa ao ihany izy a! Ie, misaotra indrindra. Neny a! Neny ô! Ramatoa Rasoa re no mitady anao ato e! F'inona moa ny azy retsy a? Tsy haiko re ry Neny fa io izy a! Ho avy aho e! Manahoana ianao Madame Nofy? Ahoana ny anao fa maika aho e? Andray kosa ny anaovan'i Neny an'ilay ramatoa efa lehibe e! Izany raha mba novaliany koa ny fiarahabana nataony azy. Tsy izany re Madame Nofy fa. F'inona e? Tsy tonga moa dia lazaina izay lazaina fa lozana mihodinkodina eo ianao. Zao re madama a! Saika mba hila vonjy aty aminao re fa tena voan'ny loza mpiarakodia ne ny vadiko tamin'ny maraina teo iny e! Dia maninona? Dia tsy misy na dia vola ho entina mitsabo azy ary. Dia mba hindrana vola aty aminao re izany fa tena sahirana e! Fa za ve izany banky no ataonao findramam-bola e! An? Sady tena marina koa raha mba manana vola hamonjena anao izany aho Rasoa a! Mba vonjeo re madama a! Tahin'Andriamanitra re ianao e! Ka na manana ary aho aiza kay ny hamerenanao an'izany e? Ao re fa averiko na dia hivarotako ny fananako aza e! Moa raha mety dia mba aleo re za hiasa ato aminao na dia hanasa ny lambanareo dia esorina amin'ny karama omenao ahy re e! Mba miangavy re madame Nofy a! Fa sao dia heverinao fa vola kely ary dia efa manasitrana an'izany vadinao izany e! An? Tena mba lelafiko ireny faladianao madama a! Mba vonjeo fa tsy mahatsiaro tena mihitsy anie ilay vadiko hatramin'izao e! Hum! Jereo zany izy hoe tsy mahatsiaro tena, tsy hay na efa ho faty na ho velona izany. Ny tena marina ohatran'ny manahy ihany aho fa tsy ho voaverinao izany vola tadiavinao izany ka. Tsy maninona re na hoe asiana taratasy fifanarahana aza e! Fa mba vonjeo aloha madama a. Ka ahoana re izany e? Ato koa anie Rasoa mbola tsy misy vola tonga dia azo omena anao izany e! Nefa raha mety ary dia aleo ratoandro ianao miverina maka ny vola tadiavinao. Tandremo anefa Rasoa ny volako a! Tena tsy misangy aho fa izay ifanarahana tsy maintsy tanterahana a! Re, misaotra sahady re tompoko. Eny e, dia ndana amin'izay aloha dia ratoandro izany e! Eny ary tompoko. Tena mba loza koa ne ry neny izany e! Vola efa hita hoe misy eo an-tanana dia manao izay mampahory olona fotsiny. Jereo anie Ramatoa Rasoa raha tsy mangasihasy mihitsy nanaovany azy teo e! Humm! Tena tsy mba matahotra an'Andriamanitra mihitsy izany raolona a! Mandehana aty aoriana am-bavahady izy ry Sambatra a! Eny re ry neny a! Ndao Ramatoa Rasoa a! Ndao re anaka azafady indrindra e. Tena miala tsiny re Ramatoa Rasoa tamin'ny fomba fitenin'i Neny sy ny toetra nataony anao teo ah. Izany raha tsy tena mianatra anao mihitsy aho marina ah. Kely fotsiny no tsy nitenenako teo fa tena nanongo tena fotsiny aho. Tsy misy tsiny re izany anaka. Fa tena mampalahelo ahy nareo ka. Inona re no mba azoko anampiana anareo e? Eh, inona moa no azonao atao eo anaka fa mivavaha ho anay e! Izany an? Eny e. Dia ataovy tsara ny fianarana mba tsy hataon'ny olona ohatranay izao re e! Mirary soa re a! Mivavaka ho anareo ahy e! Misaotra indrindra re ry Sambatra a! Tena manam-pahendrena tokoa ianao anaka. Raharaha ihany ity hoe manana ny tsy salama ity ka. Aiza ve rangahy ko zao tsy maintsy mividy fanafody na misy vola na tsy misy vola. Hum. Soa ihany aho fa mba nahalala nampirina kely izay azoko nampirime fa raha tsy izay angamba dia tena hoe tany mena ve hirehatra? Odryy! Fa atao mbola ato an-trano ihany re ianao ry Feno a! Inona ihany no mbola ataonao aty e? Hainao anie fa fanafody ilaina maika ireo asain'ny dokotera vidiana ireo e! Hum, mbola misy zavatra kely tsy maintsy nataoko re taty sady tena ry mama koa. Hainao nefa tsika tena sahirana ara-pivelomana e! Tsy maintsy atao aloha izay hampilamina an'ity fitsaboana an'i Dada ity. Ka ny fotoana anie mandeha ho ahy e! Sady ohatran'ny hoe ilaina maika ireo fanafody ireo hozy dokotera. Haiko re izany ry mama a! Tsy maintsy voavidiko ireo fanafody ireo fa aza matahotra ianao. Ka mandehana ary fa mbola lavidavitra anie ny lalanao mividy an'iny fanafody iny e! Eny e, efa handeha mihitsy za zao e, mamany ko! Ary mandehana ary fa za andeha hikarakara sakafo aloha, dia ny lamba ho entina any sy ny kojakoja izay ilaina rehetra e! Eny ary e, zay fa lasa aho mama a! Ndao ary anaka a! Andray ry Rafidy ô! Dia izao ve sisa no niafaranao e? Aiza ianao ilay mirejarija sy manome fankaherezana foana rehefa misy zavatra mahakivy ahy iny? Andriamanitro ô! Mbola mijery anay ve ianao e? Tsy manana hianteherana afa-tsy Ianao anie izahay e! Mihainoa anay anie ry Tompo a! Mba manantena ny famonjenao izahay e! Ramatoa Rasoa, fa inona ity mampilatsaka ny ranomasonao? Hay ve dokotera e! Fa inona hoa ty ataonao ty? Mbola mitsabo nge tsika e! Ka mafy anie dokotera izao e! Dia hitady vola no nivoahana ny trano dia izao no azo tany? Na ny vola hitsaboana azy ary anie dokotera tena tsy afenina anao fa tsy misy e! Zahay tsy mba manana hoe vola atao hitsinjovana ohatr'izao satria na ny hohanina aza anie mila tsy ho hita e! Eh eh, mahereza foana Ramatoa Rasoa a! Andriamanitra tsy mampitondra an'izay tsy zakantsika izany e! Eh, indraindray aho manome tsiny ihany hoe tena misy ve izao Andriamanitra izao e? Aza manao an'izany Ramatoa Rasoa a! Dia raha misy tokoa ary Izy, nahoana no avelany hijaly toy izao izay e? Nahoana ny olona misy tena miadana sy milamina mihitsy ary migalabona miaraka amin'ny harena be, fa ny sasany mitsipozipozy na ny hanin-kohaniny aza Manahirana azy re dokotera a! Ary misy aza tena hoe tsy mihinana mihitsy e! E e! Hain'Andriamanitra re ny zavatra rehetra fa azafady aloha ianao fa hijereko kely ny marary hoe nanahoana izy tato. Oay tokoa, azafady dokotera fa tena nampiresahako teto tokoa ianao e! Atovy ny asanao ary e! Tena grave lesy ity fahasahiranana mahazo anay ity ry Manampy a! Aiza ve ko enjehina ny mitady vola, enjehina mikarakara sakafo hoentina any amin'ny hopitaly, Avy eo dia aterina indray ilay sakafo. Vola hitsaboana amin'io mangony fotsiny. Ny hariva koa dia ohatran'izany ihany, dia mandeha miandry marary koa ny alina. Hum! Ny torimaso tsy zarizary. Tena henjana letsy e! Eny e! Henjana tokoa nefa atao ahoana rehefa manana ny salama fa mahereza foana e! Raha misy azoko anampiana lesy dia aza misalasala fa vonona foana aho hanampy e! Sady inona koa moa mampinamana raha tsy hoe hifanavotra sy hifamonjy ao anaty fahasahiranana ohatr'izao e! Marina lesy izany e! Tena isaorako an'lah mihitsy aloha ny fanampiana ataon'lah fa tena mana-namana tokoa manana an'lah e! Eny hoa fa tsy sambatra ve lty ity manitsy mankaty amintsika ty a? Aiza? Ie, izy tokoa ty. Mety handeha hiantsena angamba fa andao aloha hanontaniana sao dia mba misy entana azontsika hoentina e. Manahoana sambatra? Oay, azafady fa variana be aho. Tsy maninona ka. Manao ahoana nareo roalahy? Salama tsara izay. Handeha hiantsena angaha ianao? Hum? Sao dia mba afaka aterinay mantsy ny entanako? Eny tokoa, ny ranony nividy entana ampiasaina ao an-trano mihitsy izaho io ko. Nefa mety mbola ho elaela kely anie vao vitako ny fetsanana ka sao dia tsy andrinareo e. Ao re fa andrasana eto foana ianao na dia hariva aza vao azonao ilay ilainao any e. Sa ahoana lesy ry Feno? Elah koa lesy ry Manampy mba be vazivazy ka. Za anie mbola tsy maintsy hitondra sakafo ho any amin'ny hopitaly e! Fa miteny izany tokoa aho ianao ry Feno fa. Ahoana? Mba nanahoana tokoa izay ny tsy salama ao? Ao izy ao e! Tsy hay na mbola ho namantsika na ahoana fa tena mbola miady amin'ny fahafatesana ao. Hatramin'izao anie izy mbola tsy mahatsiaro tena foana e! Izany ve? Ny sérum ao izao tena tsy araka ny mividy azy. Ohatran'izay koa ny fanafody miaraka aminy. Tena indraindray aho tena kivy tanteraka mijery an'i Dada nefa tsy te hanakivy an'i Neny aho dia mody manatanja-tsaina fotsiny. Humm, courage ry Feno a! Mafy e! Tsy maintsy ho sitrana foana izy raha mbola tsy tonga ny androny e! Misaotra sambatra. Ao fa ataoko malaky ny fividianana ny entana ilaiko ary e! Dia amin'izay mba aterinareo ny entako. Sitrany manko mba vola kely hanampianao izay ilainao amin'ny fitsaboana an'i dadanao e. Misaotra anao e. Sa ampianareo izay hividy ireny teo tany ireto? Ka zany ve ry sambatra ho haiko a! Feno koa. Nenareo mantsy rehefa miantsena tsy maintsy mitady zavatra amin'ilay tsara sady lafo vidy ireny ko. Io indray elah ry Feno a! Tsy misy an'izany ry reto fa ndao raha hanampy anareo a! Hay, Ndao ary e! Zay fa vita ny chargement fa ndao hanainga amin'izay ary e! Dia ianao moa izany avy dia manaraka anay amin'ny sarety sa handeha taxi? Aa, hanaraka anareo za ka! Hay! Sao dia tsy mety izany ry sambatra a! Ao hahatonga anay ihany anie ireto e! Sa tsy mahatoky anay ianao? Andray kosa e! Tsy izany ka! Malahelo anareo loatra re za ry Feno dia ny saran-dalana andehanako taxi omeko ho fanampiana anareo amin'ny fitsaboana an'i dadanao a! An! Sao dia tsy mety izany ry Sambatra a! Sao dia manahirana ka! Ka tsy tianao izany ny hanampiako anareo? Hum, tsy hoe izany ka, fa. Ndao ry reto fa mandeha anie ny lera e! Tongotsika ary ireto a! Eny tokoa, fa tsy reraka ve ianao izao e? Angamba dia asa izay hataon'ny neninareo raha fantany izany e! Hey! Tandremo anie no miteny an'izany eo e! Ao ampidiro etsy an-tokotany ny sarety dia eo ny ampidinina ny entana. Aiza? Eo ka! Eto? Ie, eo mihitsy. Neny ô! Neny a! Aiza no asiana an'ilay entana fa efa tonga anie za e! Hay tonga ianao? Manao ahoana maman'i Sambatra? Hum. To dia ampidiro ao amin'ilay trano kely eo akaikin'ny lakozia ao e! Rehefa avy eo ny mpanampy manasa sy mandamina azy any fitoerany. Hum. Zany raha nasiany valiny akory ny fiarahabana natao azy marina. Ao mba ataovy makatira izy roalahy a! Mba ataovy eo am-malalaka eo fotsiny. Dia aza miasa saina an'izay fihetsiky Neny any nareo fa za jerena e! Tsy maninona re fa efa zatra an'izany izay reto e! Sa ahoana lesy ry Feno? Tssy, elah ty koa lesy. Eny e, tsy misy olana izany ry Sambatra fa aza manahy. Efa asa fanaonay nge io e, mahazatra anay ny mifandray amin'ny karazan'olona. Aleo badako le iray gony farany ihany aloha fa reto mba alamina an'lah e. Ok ary lesy e. Feno a! Ty ny karamanareo dia mba ataovy argent de poche any aminao any. Fa oh ry Sambatra a! Sao dia mba be loatra ireto ry Sambatra a! Tsy betsaka izany re iny a! Dia aprimo amin'izay sao dia hitan'ny neny ao ka! Hay! Misaotra ary e! Zay! Vita daholo izy izay a! Zay Sambatra a! Hangata-dalana amin'izay angamba izay aloha a! Ie, misaotra anareo mirahalahy e! Tsisy isaorana re a! Ndao ateriko eny am-bavahady nareo e! Ndao ary e! Zay ry izy roalahy fa misaotra indrindra a! Raha tsy nareo ngamba no hitako teo a! Tena mety sahirana ihany na dia ny fitaterana an'ireny entana ireny avy tao an-tsena ihany aza. Tsy misy isaorana re izany fa asanay nge no nataonay e! Ianao ary no isaorako manokana amin'ny fanampiana izay nomenao teo ko. Tsy misy isaoranao re izany ry Feno a! Izay mba kely vitako no nataoko mba hanampiako anao amin'izao mahazo anareo izao. Fa Feno ô! Hum? Rehefa manam-potoana dia mandeha mitsidika an'i dadanareo any a! Zay! Hay, fa aleo aloha handeha amin'izay zay ry Sambatra fa mandra-pihaona ianao a! Misaotra foana tamin'izay vita re e! Veloma Sambatra! Eny ary e! Veloma nareo! Ohatry ny hoe mampalahelo ahy izany hoa Feno e! Izany raha tsy te hanampy be azy izany aho. Hum! Inona koa ary no mahazo ahy e? Sa izany ve ilay atao hoe fitserana sa inona? Hum! Izaho koa ity toa mandre fotsiny eto mijery an'zareo lasa. Aleo hiditra any an-trano amin'izay ka! Sady sao himenomenona eo indray Neny. Miandry an'i Dada ato indray aho ity. Tsy hay hoe hanao ahoana re ity alina ity e. Andriamanitra o! Mamindrà fo aminay Ianao. Raha sitrakao re dia omeo fahasalamana Dada e. Ny vola eto am-pelatanana ity efa miha manify dia manify ihany, mama tsy maintsy mandeha manao raharaha any amin'i madame Nofy isan'andro noho ireo vola le vola nindramany sy nifanarahany tamin'zareo tany. Humm. Tena hivandravandra fotsiny ato indray izany amin'ity fieritreretana ny tsy fisiany ity ka. Ary inona ary no tian'i Sambatra atao amin'izy manampy ahy tsy mijanona ity e? Sao ary dia misy zavatra ambadika izao zavatra ataony izao e? Huh! Tena aza misy anie izany ry Andriamanitra o! Ngamba dia ho loza ny mahazo ahy. Huh! Oay! Ary ohatran'ny mihetsika anie dada izany e! Toa, toa mihinjitra be sady lasa ohatran'ny mitrona be ange izy izany e! Marina mafy tsy zavatra hafahafa ity. Dokotera! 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 Oh! Vonjeo re fa ohatran'ny tsy mahazo aina anie izy izany e! An? Andraso e! Jerenao io! Oadray! Fa nataonao inona tato ity ry tovolahy a? Aa tsy nanao n'inon'inona aho fa. Aa mandehana mihitsy aloha ianao mivoaka kely fa hijery izay mahazo azy izay. Mivoaha mihitsy aloha ianao. Ya. Fa inona indray re ity ry Andriamanitra ô? Dia sanatria ve ka ho faty Dada e? Tsia! Enga anie mba tsy ho izany. Nefa ohatry ny tena ratsy be anie ny toe-batany teo e! Sao ary dia tokony hiantso an'i Mamy za amin'izao. Nefa tsy hanaitra azy indray ve izany? Izy efa mitaraina rera-dava iny koa. Raha misy mahazo an'i mamako eo tsy tena loza ny mahazo ahy. Dia ahoana re izany e? Aleo rangahy manampy no antsoina. Aleo izy no ilazana sao mba afaka manampy ahy ety izy. Ie, mety izay e. Aleo tonga dia antsoiko izy. telefaonina. Allô? Manampy? Ie, misy inona lesy toa miantso amin'izao alina be izao elah? Tena manao crise be lesy dada ry Manampy a! Fa inona nahazo azy tao e? Tsy haiko letsy fa ny antsoiko an'lah zao dia sao mba afaka manampy ahy aty aloha elah fa tena vaky koa ny lohako ato a! Tena tsy hitako izay atao. Za koa tsy te hiantso an'i mamanay fa izy koa efa mitaraina reraka foana amin'le sady mamonjy manao raharaha any an-dry madame Nofy dia mahandro sakafo hoentiny ity amin'ny hopitaly. Tena mitotototo lesy le reniko a! Eny ary lesy fa hiomana kely aloha za dia hamonjy an'lah any a! Fa inona indray izao zavatra mahazo an'i dadanareo izao ry Feno a? Tsy haiko intsony lesy ry Manampy a! Tena kivy tanteraka letsy aho! Zany raha mbola mahatsiaro tena koa ry dada dia io tsy hay hoe naninona na naninona io. Dia efa nanao ahoana anefa izy izay e? Dia ahoana koa hozy dokotera? Mbola tsy hay letsy a! Mbola hifamonjen'ny dokotera ao izy. Tena ohatran'ny kely letsy ny finoako ry Manampy a! Fa inona ary ity manary toko ity e? Marina e! Mbola mitsabo anie ity ny dokotera e! Ka ohatran'ny efa nanary aina anie letsy ny paozin'i dada teo e! Manampy a, nihinjitsindritra be nge izy teo dia niakatra be ny masony e! Nitrona be ohatran'ireny ho faty ireny mihitsy e! Very ahy letsy ry Manampy a! Manampy a! Ahoana koa ny hanjo an'i mama raha sanatria ka maty eo dada? Elah hoa aza mbola manary toko izany e! Sa ve efa niteny tamin'lah ny dokotera hoe tsy manana aina intsony izy dia mampitomany an'lah ohatran'izao e? Haa mbola tsy niteny izy fa tsy haiko e! Raha hitan'lah mantsy ny nataon'i dada teo a! Angamba elah dia tsy hiteny an'izany tamiko. Tsy ny marary mafy anie lesy no ho faty fa ny tapitr'andro e! Ka mahaiza elah hoa mandamina saina? Moa raha misy tokoa moa izany dia tsy tokony mampiseho amin'ny mamanareo izany ialahy hoe resy tanteraka sady kivy fa ialahy no mila mitraka sy mampahery azy e! Marina lesy izany a! Za koa letsy ohatran'ny tena fenofeno be izany ny foko a! Izay no mahatonga anah manao ohatran'izao. Dia mitraka amin'izay lesy fa mbola mitsabo ne tsika e! Sady iny ny dokotera nivoaka avy tao amin'ny taoko. Eny tokoa. Nanahoana izy tao dokotera? Ah, tena reraka be izy a! Raha tara kely fotsiny ny famonjena azy teo dia tena efa saika tsy namantsika intsony izy. Dia henjana izany dokotera? Fa hono ary feno. Feno moa izy teo? Eny tompoko. Humm, fa nampiresahanao nga izy sa nisy zavatra nataonao teo mety hoe nampalahelo azy ka nampihetsika ny crise-ny teo iny e? Aa! Tsy nanao ninitina azy aho dokotera fa izy efa nihinjitra be teo iny no nahataitra anah. Hay e! Fa zay e! Izany hoe nisy nampalahelo azy no nahatonga an'le crise teo dia nihamafy ny fitepon'ny fony ka nahampihinjitra ny vatany ohatran'ireny izany e! Hay! Dia ny dikan'izany aza mbola ohatran'ny hoe miresaka mafy eo akaikiny fa mbola tsy mety aminy mihitsiny izany e! Eny ary dokotera, voaraiko re izay fa misaotra anao e! Zay ary fa andeha hamonjy kely ny biraoko aloha a! Raha ohatra ka misy fiovan-javatra dia antsoy fotsiny aho. Eny tompoko. Hitan'lah ary izany ry Feno fa mbola afaka mitsabo tsika. Nefa dia ny ranomason'lah no mirotsaka ohatran'ny inona. Le ty koa letsy. Tena efa ratsy nge letsy ny saiko teo e. Manahoana ianao madama a? Salama Rasoa a! Inona ny anao izay? Mba saika hiera aminao re za madama fa mba tsy hiasa aloha fa tena mahatsapa hoe reraka mihitsy aho io. Dia ohatran'ny mandraiky marary mihitsy. Tena manakotsako dolo re ny tenako rehetra e! Hum! Zay ny ahy le tsy tiako zay a! Mody foronina dolo izao rehetra rehetra izao rehefa azo izay nilaina taty amiko. Marary aho e! Zao aho e! Makatsy aho makaroa e! Tena tsy manaiky an'izany kosa aho fa olon-dehibe mifanaraka tsika a! Sao dia ataonao fa volan'adala ary ny volako? Hum! Fa maninona izany no avelako ho verivery fotsiny any ka? An? Sa ho raisiko ihany izany ilay tany misy ny tranonareo dia misaraka tsy misy maratra tsika? Andray kosa re madama ô! Andraindray ahoana e? Mba miangavy re ahy e! Sady tsy mamorona aretina izany re aho fa tena marary ahy e! Marina e! Marary mafy ny tenako rehetra hoa. Shh! Fa inona izao mampitabataba an'i Neny vao maraina izao e? Oay azafady! Manahoana ianao Maman Feno? Manahoana re ianao Sambatra? Tsy misy idiran-dry izay resaka ataonay fa lasa ataovy izay ataon-dry any e! Andray ry Neny! Henoko daholo anie ny resaka nataonareo teo e! Dia maninona e? Ianao io moa izany dia tsy mahalala mangorak'olona mihitsy e! Dia maninona? Tandremo ne ry Neny fa misy farany daholo ny zavatra atao amin'ny olona e! Mety tsy ianao no ataon'ny olona an'izany fa tsy hay na za dia mba inona no ataonao raha za tokoa no ataon'ny olona ohatr'izao? Ianao anie ry Neny ka diakona ihany koa e! Dia tsarovy fa ze mamafy rivotra dia mijinja tadio. Ary ze ataonareo amin'ireny madinika ireny hozy ny tenin'Andriamanitra dia ataonareo amiko koa. Ka sao re dia adinina aminao ny zavatra ataonao e! Aza miseho mianakedry eo koa ndry fa fantatro izay tokony hataoko e! Aza mifamaly amin'izany eo re nareo mianaka fa aleo aho hijanona e! Ary hanao ny raharahako hatrany. Tsy mety izany ry Maman Feno a! Atao ahoana koa ny hampiasa olona efa mitaraina marary izany? Dia vitain-dry dôly izany ny raharaha rehetra rehetra ato matoa ndry miharoharo azy eo a! Mandehana aloha ianao mody ry Maman Feno dia mangala aina tsara a! Rehefa mahatsiaro hoe salama dia afaka miverina ianao. Tsy maninona fa vitaiko daholo aloha ny raharaha ato e! Zaza mahatsiravina! Lasa fa ataovy misy tsy vita anie ny raharaha rehetra io mandra-piveriko e! Sao dia tsy mety re izany anaka hanahirana ahy amin'ny reninao anie e! Mandehana aloha ianao mody fa haiko ny mi-regler an'iny e! Dia ity an, hividiananao siramamy kely mba hanampianareo an'izay tsy ampy any. Sady sitrany ihany koa mba. Aoka re anaka! Ianao ary mba efa misolo ny zavatra ataoko dia mbola ianao indray koa ve no hanome vola anay? Raiso re a! Tena alahelo tokoa aho raha tsy raisinao ity a! Eny ary moa e, dia misaotra indrindra re anaka a! Zay fa mampamangy any amin'ny feno any e! Dia sitrana soa ihany koa ny marary any. Misaotra indrindra dia tena menatra anao mihitsy aho marina a! Inona ny atao ry Manampy fa dady ity tsy mety sitrana ihany nefa ny fahasahiranana mitombo andro aman'alina. Ka inona moa izany ny azon'lah atao eo e? Tsika anie lesy tsy mba nandia an'izany fianarana firy izany e! Hany ka na dia hitady azy ara tsy dia mahita an'izany ka. Ka zay mihitsy ne lesy no nampiasa ny saiko ato e! Raha mba te hiasa sy hitady vola ihany koa aza dia iza no hiandry an'i dada ato? Mahazo an'i mama amin'ny afitsok'ilay mamany sambatra iny koa tena tsy haiko intsony a! Zay ary ty tena lasa diso miantehitra be amin'lako. Aza asiana eritreritra aloha lesy ny momba ahy fa izay vitako kely nataoko ihany anie nataoko taminareo e! Sady za koa anie lesy efa nandray an'lah ohatran'ireny rahalahiko izay tsy nananako ireny e! Ka tsy hitako izay olana amin'izany e! Na izany aza letsy tena ohatry ny menatra sy ohatry ny hoe manararaotra ny fahatsoran'lah mihitsy nge izay e! Aiza ve ko elah aza indraindray no miandry an'i dada miaraka amiko aty, ny vola karama kelin'lah dia saika lany nanampiana anay daholo. Ka inona ary izany no ataon'lah e? Rehefa tonga eo angamba letsy mama dia handeha hitady izay hoe asa mety ho vitako amin'ireny tranon'olona ngetroka be ireny aho. Mety anie izany fa tsy aleo ve lesy manaja ny efa any eo an-tanana ihany e? Ka zao nge ny olana e! Hum. Za tsy tafavoaka maraina ohatran'le fanaontsika taloha ireny intsony. Amin'ny firy mama vao tonga dia zay vao handeha hiasa dia tsy hay raha hahita ihany koa sady. Zay efa reraka ny tsy fahampian-torimaso avy aty amin'ny hopitaly aty. Eny e! Fa tandremo anefa manao izay tsy tratran'ny aina ka tondra olana hafa eto indray a! Zay lesy no hitako fa mba mety amin'ny hoe ahitako vahaolana angambany a! Mety hoe mba ahitako vola hanalana an'izao olana izao ihany koa. Eny e! Dia inona ary hono izany ny asa mety ataon'lah any raha manontany ny olona itadiavan'lah asa e? Ataoko daholo letsy ze asa, na manasa tôbila, na manasa tokotany, na mikarakara voninkazo, na manao zaridaina, ataoko daholo izany. Rehefa tsy mangalatra fotsiny dia efa mety amiko ko. Ataovy lesy izay mety a! Haiko tsara anie elah fa tsy hanao zavatra tsy milamina zany e. Tena henjana izany an! Tena henjana le mitady asa marina. Aiza ve ko ze mba nanontaniana ity tsy mba misy mihitsy na dia iray aza mba afaka nandray ahy. Mbola tsy mandray e, efa feno ny toerana e, ny sasany za moa dia mody tsy milaza ny marina fa efa fantatra fa tsy mahatoky anao fotsiny zao ko. Hum. Za ve mahita anay ohatry ny malotoloto dia mieritreritra hoe hangalatra no tena alehako any aminy? Dia aza indray izany letsy elah ry Feno no handeha. Ny andro ity efa miha atoandro ihany. Tena reraka aho izany ka. Ny andro koa ity mafana dia mafana. Oay, feno ity tany manitsy aty ity. Ary miasa saina be mihitsy anie izy izany e! Tsy mahita olona mifanena aminy akory. Aleo fanontaniako e! Feno! Feno a! Oay! Sambatra marina! Tena tsy hitako mihitsy ianao fa miala tsiny. Fa inona ity miasa saina be eraky ny lalana ity e? Tsy salama angaha ianao? Eh! Tsy izany re fa miasa be ny lohako e! Fa misy olana ve lahy e? Feno a! Feno! A! Ahoana hozy ianao teo? Ary tsy mihaino akory anie ianao izany e! Fa inona hoa no mahazo anao ity? Hum, tsisy n'inon'inona ry Sambatra fa variana kely fotsiny aho. Mody manafina zavatra amiko Feno fa mody giza fotsiny. Izany e! Fa ndeha ho aiza aloha ialahy izany e? Mba mandeha mijerijery ny zava-misy re e! Za aloha tsy hiteny izany hoe mandeha mitady azy izany e! Jere anie ialahy raha mba mifantoka amin'izay resaka ataoko izany e! Aleo ary aho handeha sao dia tsy mety aminao no miresaka amiko e! Eh! Andraso aloha, tezitra angaha ianao? Aa! Ao re fa hifantoka ary aho. Ka ohatran'ny tsy tianao ilay miresaka amiko ko! Hum, tsy misy an'izany ka! Fa inona fotsiny ary no mampiasa saina an'lah e? Sa tsy azo zaraina amiko? Hum, azoko e. Vonona hanampy anao anie za raha mbola azoko atao e. Zany e. Zao ary e. Hum. Hum, ahoana re zany ny ilazako azy e? Fa misy inona? Sady ndao aloha tsika hisintaka kely eto fa eto ampovoan-dalana be eto ve no hiresaka e? Marina izany. Ndao ery e. Aa ndao hanala hetaheta etsy amin'ny etsy mpivarotra etsy tsika dia ao miresaka tsara. Ahoana? Mety aminao izay e? Ka. Tsisy ka. Za anie tsy manam-bola ho entina amin'izany ry Sambatra e. Andao re fa ianao koa o! Ndao ary e. Eo, mandraisa seza ry Feno a! Ee, misaotra. Dia jereo hoe inona no mety aminao amin'ireto. Ka. Aza misalasala Feno a! Za daholo no mandoa izay lany eo fa aza matahotra ianao. Dia atao ranom-boankazo ary ny ahy e. Elah lesy! Izany ve dia ho ampy sa. Ampy izany e! Ao ary komandiko azy e! Andraso vetivety a! Tena mahamenatra ahy koa ity ataon'i Sambatra ity ka! Aiza ve ko za tokony mba hanome na hividy ho azy indray ity no lasa vesatra ho azy? Hitan'i Lava izay dia tonga a! Efa misy hanatitra ny sakafontsika. Hay? Iny fa tonga. Ao, sady mazotoa no miresaka ihany tsika e! Ee, misaotra akia Sambatra. Hum fa feno ô. Hum. Fa saika handeha ho aiza tokoa aho elah teo e? Hum. Saiky tsy hilaza taminao ihany ary sambatra fa zao a. Hum. Tena me sahirana mihitsy izay amin'izao ka. Dia izay ky no nahitanao ahy teny an-dalana iny e. dia misy an'izany ve lesy dia maninona no saika afenina? Sa tsy matoky ahy elah? Aa, tsy izany ka! Dia mitady asa izany elah io? Za tsy hoe tsy matoky anao izany Sambatra fa betsaka anie izay vitanao taminay izay e! Izao feno a! Misy namako izay niresaka tamiko fa mitady olona atokisana hono zareo hikarakara zaridaina sy hanadio tanàna raha mety aminao. Hay! Feno lobolobo hono ny tokotanin-dry zareo nefa tsy aty no mipetraka fa any amin'ny faritany dia izay ny antony ilain'ny olona izany e! Olona hoe azo itokisana. Izany hoe tanàna tsy misy mipetraka izany io karakaraina io? Ie, tena azon'ny lahy mihitsy. Dia sady manadio ny vovoka sy izay mety ho simba amin'ilay trano no manao zaridaina. Ny dikan'izany dia hoe mipetraka any amin'izay mikarakara io toerana io ny lakile. Dia sady mamono trano maraina mba hidiran'ny rivotra sy tanin'andro. Torak'izany koa ny hariva manidy trano. Ka ahoana e? Mety hety amin'lah ve? Misy ohatran'izany indray ve ry sambatra? Ah! Tena avo ny lanitra ka tsy takatro marina! Tena misaotra sambatra! Ah! Misaotra an'Andriamanitra marina e! Hay! Tena mila hitsinjaka sy hibidaky ny hafaliana mihitsy ity feno ity marina! Tafatsangana mihitsy izy dia nobedainy mafy mihitsy aho. Sambatra, tena miala tsiny kia fa tsy tanako ny fihetseham-poko a. Faly loatra aho mantsy e. Tena azafady a. Tsy maninona re izany rehefa mahafaly anao ny fanampiako a. Fa, fa hono hoa ry Sambatra? Hoe ahoana indray? Fa maninona hoa ianao no manampy anà foana e? Feno koa ô! Fitiavana manampy ny mpiara-belona re izany e! Dia efa maro izany ny olona nataonao an'izao ko. Humm, mbola vao ianao ka. Humm, sa ve mety hoe fitserana no antony e? Inona no antony Aleo atao hoe izay raha izay no andraisanao azy e. Dia tena hoe tsy fantatrao marina ve ry Feno ny antony anaovako an'izao aminao e? Io indray sambatra fa mandinika be ahy fotsiny sady misy inona ary aty amiko e? Ee, lasalasa lavitra be anie izany sainao izany e! Ah, ndao ary tsika handeha amin'izay fa sady efa lany koa anie ireto e! Aleo handony vola vetivety dia lasa tsika. Ndao ary e! Ohatran'ny falifaly anie ny namako izany e! Fa misy inona aloha e? Tena mitsinjo ny olona tokoa letsy Andriamanitra ary manampy a! Eny hoa fa misy inona? Tonga lesy dia lazao fa le tiako mihitsy. Hitan'lah? Za le niresaka tamin'lah tamin'ny maraina iny le hoe hitady asa. Ie dia maninona ka? Dia nivaly sahady le izy e! Valy letsy ny fangatahako a! Zany a! Dia nahita asa zany lah? Ie! Mazava ho azy. Nahita sady mety vola matevitevina no azo a! Tsara kosa lesy zany ko! Tafa ihany lesy ialahy ry Feno a! Ao letsy fa tsy adinoko izany ialahy rahalahiko a! Soa anie ny nataon'lah taminay e! Eny e! Fa inona aloha ilay asa dia taiza no nahitan'lah azy e? Hitan'lah? Dia izay letsy e! Fa tena tsotra tokoa lesy sambatra iny ka! Tena tsotra! Tena ho sambatra tokoa aloha izay ho vadin'izy iny ko! Za ary ne letsy tena mahatsiaro menatra amin'ny zavatra ataony amiko mihitsy e! Fa soa ary dia mba mody efa ankizy lahy iny fa eo ialahy mody mitapy eo e! Le dia koa letsy tsy. Fa inona ary no mahatonga ny manampy milaza an'izany e? Dia maninona ihany koa rehefa jereny sambatra no tsy mahatraka mihitsy aho? Sady midobodoboka mila tsy hijanona ny foko. Sa ve mety hoe tia an'i sambatra aho e? Sao dia mba diso kosa izany e? Za izay ohatran'izao ve ataon'ny olona ohatran'ireny inona? Ry zareo manankarena be. Olona tsy misy mahory azy fa zay. Olona tena sahirana. Ol ty e! Hum? Fa ino ty mahazo an'lah e? Aa, tsy misy n'inon'inona letsy a! Fa zay nge hoa mpinamana fotsiny e! Tena efa miha miova kosa lesy ny fahitako an'lah zany ry Feno a! Aiza koa lesy ze miova eo fa ny tombony fotsiny dia mba hoe efa mandeha araka izay tokony izy fotsiny ny fitsaboana an'i Dada. Mba tsy mitaintaina amin'ny fividianana fanafody ohatran'ny teo aloha intsony fa mba efa mandray karama tany amin'ilay olona iasako e! Tena isaorana rankizy Andriamanitra fa avy aminy daholo ny zavatra rehetra fa raha tsy teo koa aloha sambatra dia mbola tsy haiko izay nahazo antsika teto angamba. Marina daholo izany fa mba efa nilamina ve aloha ianao sy madame Nofy ry mama? Eny e! Azo lazaina hoe milamindamina izao izay ka! Sady ohatran'ny hoe niova izany koa anie izy iny e! Niova ahoana? Tato ho ato an, ohatran'ny tsy dia be menomenona toy ny taloha intsony fa manambitamby rehefa rehefa miresaka iny izay mianaka e! Hay kosa! Dia rehefa misy tsy mety hoe ataoko koa an, dia atondrotondrony fotsiny aho no sady ampianariny eo e! Dia hoe izao no fanaovana azy Ramatoa Rasoa a! Tena niova e! Tena niova izy. Tsara kosa izany ry mama. Fa mba manahoana aloha lesy izao ry manampy ny asa ao a? Nga dia misy fiovana firy fa ny tao ihany no tao e! Mila mampiasa herim-batana foana fa ny mitombo fotsiny dia hoe ianao manaja ny asanao dia eo koa ny fahatokisan'ny olona e! Marina letsy izany a! Tohizo letsy ny fanaovana ny tsara eo amin'ny fiainana fa misy valisoa azonao foana amin'izany na dia tsy ny olona anaovanao soa ihany aza no mamaly anao a! Tena marina dolo zany rankizy a. Tena mba efa nisy fiovana kosa aloha le loto be sy lobolobo teo e! Ary tsara be kay le toerana rehefa voadioko hein! Tena mila lokoina kely fotsiny ny rindrina dia miverina ohatry ny trano vao vita indray ity. Tena mety daholo tokoa izay atao rehefa manam-bola. Aiza ve ko izao trano izao dia mipetraka fotsiny aty nefa ny sasany izao na misy trian'ny lohany aza tsy misy akory. Oay e! Tena efa vita amin'ny feno madio sy milamina be sahady ilay toerana feno lobolobo be teo. Tsara fiasa kosa anie izy raha izany e! Jereo anie na ny zaridaina aza efa tena vitany daholo. Ny bozaka lava be teo ity jereo fa tena milamina ohatran'ireny bozaka amin'ny kianja filalaovam-baolina ireny. Hum, ary manakaiza ary feno fa toa tsy hitako eny ho eny mihitsy e! Aleo hoe hojereko atsy ambadika atsy e! Hay io kosa kay izy ko! Ary tena mbola mandinika sy mijery tsara an'ilay trano anie izany e! Marina raha mba hitany koa re aho! Hum, ndraso aloha hehe! Hum! Iza koa ary izany manampina ny masoko izany e? Iza hoa io? Aleo aloha tsy hiteny mihitsy ka. Fantatro ange e! Fa tsy sambatra ve izany e? Fa ahoana koa no tonga dia nitenenanao hoe za izany ry Feno a? Ka iza moa no afaka hiditra ato amin'ity toerana ity raha tsy ianao e? Hay! Fa hono hoa? Ahoana? Inona izany no mahavariana anao mandinika an'io rindrina io e? Zany raha mba hitanao na henonao akory izany hiditra teo. Eh! Tsy izany akia fa mandinika aho hoe raha mba lokoina izao ity rindrina ity dia mety hiverina ohatry ny trano vaovao indray ity. Zany? Ka zay anie ny ilana anao e! Miteny fotsiny ianao hoe zao no amboarina dia mandefa vola zareo hanatanterahana azy. Hay! Ka ianao hoa n'inona aty e? Hum, fa tsy tianao nga ny andehanako aty? Mba mankaty fotsiny za hijery anao ko. Tsy zany kosa ange fa mba. Gaga fotsiny aho hoe mba misy olona tonga aty nefa hatrizay dia za irery no mihodinkodina manao izay hanatsarana an'ity tanàna ity e! Sady mba te hahita anao koa re aho ny tena marina a! Hum! Te hahita anà? Te hahita anà ahoana koa e? Zay indray fa toa mila tsy ho zakako ny hafanako sady midobodoboka be ny foko. Fa maninona ary za zany e? Sambatra, andao aloha tsika hipetraka etsy amin'itsy alokaloka itsy fa tena mafana be zany andro zany a! Ndao ary ko! Fa zao Sambatra a! Inona re ny ataoko anao mba ho fisaorana anao tamin'ny tamin'ny soa nataonao tamiko e? Aza mbola manao an'izany aloha ianao e! Fa ahoana ka? Ataovy izay hampilamina ny fiainanareo dia za eto foana. Sady fitiavako anao anie no nanaovako an'ireny e! An? Fitiavanao anà hoe e? Hum. Fa tianao ahoana ary za e? Dia sao dia tsy mety koa izany ry Sambatra a? Tsy mety ahoana anefa e? Sa tsy tia ahy ve ianao? Aa, tsy izany ka! Fa inona indray aza ka? Na za koa ary nge tia anao fa tsy sahy nilaza an'izany aho satria ny elanelana eo amin'ny fari-piainantsika aza tsy mety fa mety hoe hanakana antsika e! Tsisy an'izany ry Feno fa tia anao aho dia izay a! Sady za koa anie no niaraka aminao fa tsy iza akory e! Tsy vola sanatria no itiavako anao fa ianao sy ny fahatsoranao. Zany a! Hum. Dia ianao ilay tsy manaiky ho resy fa vonona hiady foana amin'izay olana mitranga. Sambatra ary sambatra. Hay tia anah koa ianao? Ao fa fihiniko anao ry malalako tiako a! Eo ary e! Ie, manao ahoana nareo ato? Manao ahoana dokotera? Ie, ahoana milamina tsara nareo? Ie, milamina tsara izay fa misaotra betsaka re dokotera tamin'ny fikarakarana an'i Dada. Raha tsy ianao angamba no nandray andraikitra tamin'ireny tena mety efa tsy namana intsony Dada tahak'izay a! Aa, tsy misy tokony hisaoranareo izany fa asanay nge izany e! Mino aho fa na dia tsy za aza no teto dia tsy maintsy nanao ohatran'ny nataoko taminareo ireny ihany ko! Hum, fa hafa ihany re ianao dokotera a! Ie, fa efa manahoana anefa ny mararintsika izao e, an? Efa mety tsara izy dokotera sady efa mba misakafo koa e! Hay tsara kosa izany ko! Fa zao a, mila tohizana foana ny fanafody a! Tsy maintsy laniana ireo a mandra-pahasitrana azy tsara mihitsy. Ie, misaotra betsaka dokotera. Ndao ary fa handeha kely indray aloha fa nitsidika kely azy fotsiny aho a! Ie, eny ary tompoko. Mbola misy zavatra ataonao angaha lesy Malala a? Vetivety aloha kia fa mamarana mandamina an'ireto za dia vita a! Hay, ataovy ary aloha fa miandry anao ato aho e! Mody ô! Aiza izay olona e? Ary mangina be anie ato izany e! Fa nankaiza ary feno e? Aleo tonga dia mandroso ihany aloha e! Oay! Fa toa le resy sambatra anie izany tsara resaka be ato izany e! Izao ary ve ko aiza izany no henon'i Koro nanao ody teo? Fa miaraka ary ve ireto fa toa ohatran'ny. Humm! Tsy diso mihitsy ny fijeriko e! Aleo rangahy tonga dia hiditra. Oay! Manampy marina! Maninona letsy raha mba mandondona vao miditra? Manao ahoana nareo e? Ahoana lesy? Za ve rangahy efa ela be no teo fa nareo no tsy haiko hoe loza nareo mifampifampisary jour reo dia tsy maheno izay nidirako akory. Manao ahoana manampy e? Efa afaka mihitsy ne ny namako izany dia manafina a! Aa tsy manafina izany letsy fa mba misy fotoana ny zavatra rehetra a! Fa ahoana? Fa inona aloha ny vaovao any amin'lah any e? Zao lesy a! Ny taloha ihany no mivadibadika. Tsimoka vao mihinana e! Nareo ty efa tena miadana mihitsy raha ny fijeriko azy ka! Fa zao tokoa aloha e! Aoka mba teneno azy ilay vaovao a! Sambatra a! Ianao koa re ry Feno dia izay lazan'izany koa dia endrasana ahy. Ao moa e! Fa izao lesy manampy a! Misy asa izay any a! Hitanay raha mety amin'lah. Asa? Aiza misy an'izany fa tonga dia vonona aho e! Sady nareo koa ve dia hanome zavatra tsy ho vitako e! Calme aloha e! Calme aloha! Alao hanazavako anazy tsara. Ianao koa ohatry ny taitaitra be tsy. Misy namany sambatra izay any letsy a! Mitady olona hiasa izy, tsy haiko na inona na inona ilay asa fa rehefa vonona ialahy dia hoentina mankany e! Dia any ialahy mahita anazy ka ahoana? Tena vonona ary zareo a! Vonona? Sady misaotra sady re! Tena Tsy nanadino ny namana tokoa nareo e! Humm, tsisy isaoran'lah letsy izany a! Ampahafirin'ny nataon'lah anay moa izany e! Tena faly ery manampy marina. Nefa ohatran'izao koa anie aho tamin'ny nahitany sambatra an'ity asa nataoko ity e! Zao tokoa izany letsy le hoe vokatry ny ady a! Eny tokoa letsy! Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Vokatry ny ady. Tantara nosoratan'i Mamy Niaina Lova. Novelomin'i Tsiry, Tovo, Miray, niaraka tamin'i Iary, Iainasoa ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.